Zay ny amin'indry fa efa manomboka miroborobo ary mahazovana eto amintsika ihany koa amin'izao fotoana izao. Ny fisian'ireny ivo-toerana manolotra karazana fanorana irony. Massage moa no mahazatra ny maro. Iray amin'izy ireny ny etsy Mahatony Ivandry, manana ny ekipa azo lazaina ho matihanina tanteraka, mahafehy izany tontolo izany. Fanadidiana ary hoentin'ny rotsirakotondray ny eo amin'ny saramamra salohany. Anisan'ny tolotra iray izay efa manomboka ahitana azy betsaka eto an-toerana ny fanorana. Maro ihany koa ireo toerana misy izany, ary isan'izany indrindra ity toerana iray antsoina hoe Bienvenue VIP ity. Manolotra ireo karazana fanorana ho andreo izay mila izany ny fitoerana, ka misy ohatra ny fanorana ireo laksona ny manala ny sorisory mba hahazoana aina, ary misy ihany koa ireo karazana otra hafa ho andreo izay mikasa ny anena vatana. Rehefa izy vitany ohatra ny tony a, dia reniny ohatra ny hoe misy zavatra miakatra zany afakafaka zany le arerahany, ohatran'izany izany koa ny ato. Eto misy zavatra ohatra ny hoe miakatra ty ambony zany, reny hoe arerahana be zany miakatra. Reto zany a matetika fatao eo amin'ny tony miakatra na eo amin'ny lamosina amin'ny kibo amin'ny ranjo ohatran'izany. Anisan'ireo ny ofana manokana amin'ny fomba fanorana ireo mpanotra ao amin'ny Bienvenue VIP. Efa isan'ny fomba fanao malagasy hatr'izay ny fanorana, saingy ny any ivelany no manana karazana teknika sy fitaovana maro isan-karazany izay fampiasa manokana amin'izy ireny mba hahazo aina izay tonga eto an-toerana. Misy fiatraikany tsara amin'ny vatana izy io raha ny filazan'ireo mpanao izany. Eny, mba maivamaivana foana, maivamaivana foana isan'andro, tsaiky angamba le reraka koa dia mahazo aina. Mandianjika indray isan'andro. Ao anatin'ny tontolo mahafinaritra sy toerana madio ary milamina no ahitana ny Bienvenue VIP. Sarotiny amin'ny fahadiovana radio ny tompon'ny toerana. Mpanotra miisa 20 no mandray an-tanana ny mpanjifa ary mandray ny rehetra na ny lahy na ny vavy izy ireo. Misokatra isan'andro manomboka amin'iray ora tolakandro ny toerana ka hatramin'ny 3 ora maraina.